Manolotra ny arahaba kilasy fivavahana manaraka ny mety ho toetry ny andro amin'ny ankapobeny dia maina ny andro amin'ny faritra maro saika manerana ny nosy raha ny andron'ny androany. Mbola hitoetra ihany koa ho maina ny andro ho an'ny andron'ny rahampitso fa hitoetra miandalana kosa ny tsiky ny varatraza ny andron'ny alahady. Hisy ny orana araka izany amin'iny morontsiraka afovoany atsinanana sy avaratra atsinanan'i Madagasikara iny. Hisy fidinany ihany koa ny maripana ambony ny andron'ny alatsinainy ho an'ny morontsiraka atsinanana toy izay koa ny ilany atsinanan'ny afovoantany. Mbola hibahan-toerana araka izany ny zavona ny vao maraina indrindra ho an'ny afovoantany ny andron'ny rahampitso sy ny andron'ny alahady. Jerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika ny toetry ny andro raha ho an'ny rahampitso maraina dia hisy ny zavona ny vao maraina ho an'ny afovoantany, ny atitany avaratra sy afovoany andrefan'ny Nosy iny, rahona mitsitokotoko ny morontsiraka avaratra atsinanana sy afovoany atsinanana raha toa ka hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa indray dia hisy ny orana tandrifi-drahona vitsy ny morontsirak'i Mahanoro, Vatovavy, Fitovinany, rahona mitsitokotoko ny ilany atsinanan'ny afovoantany ary koa ny ilany atsimo atsinanana iny, toy izay koa moa ny any amin'ny faritra avaratra izay mety ahitana orana malefaka ny alina. Ny ilany avaratra andrefana afovoany sy ilany atsimo nosy kosa dia ho maina ny andro na hibaliaka ny masoandro amin'ny ankapobeny. Maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, 5 degre ny maripana ambany indrindra ho an'ny afovoantany, 23 hatramin'ny 25 ny maripana amboniny any amorontsiraka atsinanana dia manodidina ny 27 hatramin'ny 31 degre maripana ambony, 25 hatramin'ny 33 kosa ny any amin'ny ilany andrefana. Hatratra 34 moa izay maripana ambony izay ho an'iny atitany avaratra andrefana iny. Raha ny andron'ny alahady kosa dia hisy ny orana malefaka ny morontsirak'i Sava sy Ambatosoa, ny orana tandrifin-drahona vitsy ny morontsirak'i Atsinanana sy Vatovavy. Hitoetra hatrany ny zavona ny vao maraina ho an'ny afovoan-tany, andrahona mitsitokotoko ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia, ny faritra Diana, faritra Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany ary koa ny ilany atsimo atsinanana iny. Ny ilany andrefana moa dia hibaliaka hatrany ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny alahady, 6 hatramin'ny 24 ny afovoan-tany, 27 hatramin'ny 31 morontsiraka atsinanana raha toa ka 31 hatramin'ny 35 kosa ny any amin'ny ilany andrefana. Raha ny andron'ny alatsinainy kosa indray dia hanorana ny morontsirak'i Ambatosoa, Analanjirofo, Atsinanana ary koa Vatovavy, Andrahonana, Andrahona Mitsitokotoko, ny faritra Sava, ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia, faritra Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'ny afovoantany, ny faritra Fitovinany sy Atsimo Atsinanana, ny ilany andrefana dia Andrahona Mitsitokotoko na Ibaliaka ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny alatsinainy, 7 hatramin'ny 24 ny afovoan-tany, 27 hatramin'ny 31 morontsiraka atsinanana raha toa ka 32 hatramin'ny 33 kosa ny morontsiraka andrefana. Mbola hahatratra 34 degre maripana ambony ho an'ny Betsiboka. Izay no mety ho an'ity anio ity, mamehy fotoanana ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.